Fandimivela roa teboka aotra. Tontosa soamatsara teto amin'ny faritany Itasy, taty Ijely Miarinarivo ny lasy Fandimivela 2.4 izay nahitana tovovavy kely miisa 202 teo ho eo nanatanteraka izay lasy Fandimivela izay. Ny Fandimivela dia fihaonana nasionaly ho an'ireo sampana maitso dia tamin'ity taona ity moa izany dia lasy nasionaly no natao. Ny Fandimivela dia anatin'ny foto-pisainana hoe mihaona, mifampizara, mampitovy ireo lenta sy fifampizarana amin'ny samy faritany mpanazava. Tamin'ity dia nolalaovina ny ankizy vavikely anankiray, Ranitra ny anarany. Ranitra dia ataoko hoe ami imaginaire izay afaka atao fitaratra sy ohatra ho an'ny ankizy vavikely ahafahany manova ny tontolo ho tsaratsara kokoa. Ny tanjona tanatin'izay dia ny hahafahana manosika ireo ankizy vavy hitady vahaolana izay ataonay hoe fanefitra anatin'ilay lalao manoloana ireo fangolika, izany hoe ireo olana, karazan'olana sy fanamby sedrain-jareo anatin'ny tontolo iainana. Ohatra hoe ny herisetra, ny fivavahana tsy izy, ireo karazana herisetra anaty tambajotra sy fifehezana ny teknolojia. Dia ireny rehetra rehetra ireny, maro be izy ireo fa ohatra fotsiny izay nolazaiko teo izay. Dia tanatin'ny lasy nandritry ny lalao an-tsotra dia niezaka nitady an'izay izy izahay. Rehefa vita izany ny lasy, rehefa vita ny lalao fandimifela dia ho vonona tsara ireo tanorantsika ireo hiatrika ny fiainany, manana tanjona izy dia ho tratran'izay tanjona izay. Mitondra ny hazo fijaliana izay manambara fa fikambanana kristiana tokoa ity fikambanana mpanazava ity.